faly miaravantsika mpanaraka ity serasera 3 minitra ity indray androany zany ny serasera 3 minitra fa 7 nataoko hatramin'izay nanomboana izay betsaka ny zavatra ny traika efa hita betsaka ny fa nitsikera azo tamin'ny namana tsy voatery eto ambany eto ihany misaotra anareo izay nanome tsikera ary mangataka anareo izay mbola tsy nanome tsikera na nanome sosikevitra ihany koa mba ilaza izay zavatra mety zavatra tsy mety na dia amen fotsiny arany teny anareo resaka zay resaka amen zay tsika betsaka ny zavatra mitranga ao amin'ny Facebook indrindrandrindra ren'le mametraka sary mampatahotra na mampalahelo dia manao hoe raha tsy mametraka amen dia ho azony loza 770 taona misesy mihitsy voalohany indrindra aloha raha ohatra ka hoe afaka manao an'izany loza 770 taona misesy zany izy raha ohatra eritrerisika hoe 30 taona ianao dia dika zay zany ianao mahatratra 700 taona efa zava-dehibe zay avy eo ny alany le loza am'izay sisa ny jerevana fa ny tiako tenena zany dia hoe zavatra tsy azo inoana sady tsy tokony ampatahotra reny fa tonga dia ajanony fotsiny betsaka ny zavatra ataon'ny olona mitady laza ve sa mitady zavatra tiana aparitaka ve satria misy tokoa milaza hoe raha tsy aparitaka ao amin'ny olona zao ty dia ianao tratra ny loza otra zao aza midina mihitsy raha tsy manoratra amen ianao dia ho tratra ny loza teo zay hoe raha ohatra ka amen tokony olanina any ambadimbadika any raha tokony olanina amin'izany dia mametra ihany commentaire amin'izay zavatra hitanao hoe mety mahaliana ohatran'ity serasera 3 minitra ity ny zavatra olazaiko ankoatran'izay dia araka nefa nilazaiko tamin'ny voalohany hoe feno herinandro androany nanaovana n'ity serasera 3 minitra ity saiko fotoan'izay efa nandalo zaniko ve ianao anihoany dia aminareo indray zany mangataka fanontaniana azonareo anontaniana ny zavatra rehetra afaka mametraka an'izany eto amiko ny fametrahana hevitra eto ambany nareo na mandefa anazy amin'ny hafatra manokana fa izao ny fanontaniana zany fanarahantsika dia tsy maintsy izao ny fanontaniana hoe inona ny hevitry hery mikasika ny dia avy eo asianareo zavatra aorinan'izay zay zany noetintsika anaingona ny farany herinandro amin'ity amin'ny sabotsy alahady dia amaly an'izay fanontaniana izay amin'ity serasera 3 minitra ity zay averiko indray zany le fanontaniana hoe inona ny hevitry hery mikasika ny dia fenonareo mibanga zay zany momba n'iny androany iny 3 minitra tapitra sady dia mirary soantsika rehetra indray azadino no mametraka hafatra mametraka fitsikera mametraka faheresana ary ny klika amin'ny j'aime dia mirary soantsika rehetra